Mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alakamisy 19 desambra 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma 20 desambra 2024 amin'ny enina ora maraina. Entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho malina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Ampobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifindrahona indrindra ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, avon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonjana Anonjabe ny ranomasina, Avon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny any atsimon'i Farafangana. Anonjabe ny ranomasina, avon'ny onja, 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gabo, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 2 metatra. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hanorana tandrifin-drahona mahalana ny manamorona ny Melaky. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray amin'ny alina. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja iray metatra. Tanjon'ny filan'andro hatrany Analalava, ho maina ny faritra afovoany, hanorana tandrifindrahona vitsy ny any an-kafa. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hihelina ho avy atsinanana ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Ampobaomby, hanorana tandrifindrahona mitsitokotoko, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra.